Ny tsy fahazoana rano fisotro madio, fidiovana sy fanadiovana dia anisan'ny olana goavana maniran-tany noho izy voafaritra ho antony voalohany mahatonga ny fahafatesana be indrindra. Ny fahazoana io fanampina fototra io ihany koa dia tondro mamaritra ny fandrosoana. Izany raha teo no mampiseho fa i Madagasikara dia anisan'ny firenena taraiky indrindra raha aty Afrika. Nanomboka ny taona 2014 dia niompana amin'ny fanatrarana ny tanjona ho amin'ny fampandrosoana maharitra fahaenina i Madagasikara dia nianome antoka amin'ny fahazoany rehetra rano fisotro madio, fidiovana ary fanadiovana sy hanamafy ny fandradrana maharitra amin'ny sehatry ny rano. Ao anatin'izay sehatra izay indrindra no nisian'ny tetikasa AREA, vatsiny ny vondrona Europeana ary totosain'ny fikambanana tsy miankina amin'ny gouvernemanta miisa 9. Tetikasa miompana amin'ny fanampiana ireo manam-pahefanany amin'ny komuna ambanivohitra amin'ny faritra miisa 12 eto Madagasikara amin'ny fametrahana fomba fitantanana maharitra momba ny rano fisotro madio, fidiovana sy fanadiovana. Atao anatin'ity horonan-tsary ity dia mitsidika toerana sy tokantrano maro teto Madagasikara zahay. Avolombelon'izany tsy fahazahoana rano fisotro madio, diovana sy fanadiovana. Ndeha ary hojerentsika hoe ohatrany ahoana ny ainany zareo an'izany olana goavana nisy teo amin'ny toeram-ponenan'izany. Miarabo. Salama tompoko. Ahoana toa fahasalamana tompoko. Hono inona nisy teto aminareo taloha tamin'ny lafin'ny rano sy fidiovana ary fanadiovana? Ny fahatsakana ny entim-paharazana zany lavitra. Io rano io anefa tsy dia maharitra mandavataona io fa rehefa tonga ny haitany dia ritra io loharano io dia miezaka iry amin'ny morom-be indray izay no maka rano hosotroina sy ampiasana amin'izay ilana azy rehetrarehetra. Raha eo amin'ny resaka fidiovana sy fanadiovana indray hoe gabone zany ny resahana izay moa filazanay azy ety dia tany alohan'ny fotoana dia tsy nisy tety aminay fa zara raha nisy azy tokantrano roa na ray no mba nanana nefa tsy dia nampiasaina araka ny naha izy azy io noho ny le izy tsy lavorary ara-pahadiovana fa dia any ambodimbody tevana sy anaty azo eny eny zany ny mangery. Ny alavirany fasaka rano satria fa reraka zaza mibiavy zany mandeha mangala rano ame siragnana agny da efa tokotra masabara eo zay vao tonga ny masaka rano. Lavitra tany nangalanay rano ary nisotro rano maloto zay ary natonga valinareti-mbotraka ka nahafaty. Hitantsika amin'izany fa tena olana lehibe eo amin'ny fiainan'ny olona, eo amin'ny tokantrano, eny na amin'ny firenena ny tsy fahazahoana an'izany rano fisotro madio, fidiovana sy fanadiovana izany. Sofa nisy ireo ONG toy ny Fikrifama, CRET, MEDER, Protos, Interred nanolo tena andraikandraikitra ho fanatsarana izany trano izany. Izy ireo no manamafy ny fahaiza-manaon'ny commune amatompondraharaha azy. Amaben'ny tanànanao, inona avy ny zavatra nataonao tao amin'ny fanatanterahana ny tetikasa? Nandritra ny tetikasa moa zany dia fanentanana ny vahoaka sy zoto anatrika ny fampifanana, andray anjara biriky, nanamora ny fanatanterahana ny tetikasa, nanaraka akaiky ny fizotra ny tetikasa ary manatrika ny fivirinen'ny fokontany izay rahana amin'ireo teknisiana mikasika ny rano sy ny fanadiovana sy fidiovana, ireo mpanentana ifotony lehibe amin'ny fokontany sy ireo komitin-drano. Fivirim-be moa zany dia indroa isan-taona no misy ary eo ihany koa ny fiviriana tsara-potoana raha ohatra ka ilaina izany. Izahay dia komity mpitatana n'ilay fikambanana antsoina hoe fivoarana izay mitatana ny rano fisotro madio, fidiovana sy fanadiovana eto amin'ny fokontany Rangaina. Ny fototra-afotrasa dia miorina ao anatin'ny commune, noho izany dia ny commune ny fototra-afotrasa, izy ihany koa no miay amin'ny fikambanana. Inona avy ireo lohahetra izay nandraisanao anjara tamin'ny fanapahan-kevitra? Teo zany ny fisafidianana fomba fitantanana dia ny fanapahan-kevitra mikasika ny dinan'ny fidiovana sy fanadiovana ary ny famaritana izay ho sara mpikojakojana ny rano. Izy io moa dia faritana amin'ny alalan'ny kajikajy atao maingy avy amin'ny vidin'ny tetikasa sy ny fikojakojana. Fa rehefa tsy zaka fahefa ny vidin'ny mpanjifa nefa izy io dia mitady marimaritra iraisana. Vonona izao ny ekipa rehetra, ndeha hojerentsika indray ny fomba famolavolany zareo ny tetikasa alohan'ny atombohan'ny asa fanorenana rehetra. Tonga soa eto be enjy. Mba te hafantatra hoe inona avy moa izany ireo dingana narahana ho fanatanterahana ny drafitrasa dia inona ny tena anjara asan'ny commune tamin'izany? Maromaro ny dingana arahana amin'ny fantanana ny drafitrasa io
anisan'izany ny fanadiny fotony dingana voalohany izay raha miasa ny mpanao fanadina sy ny commune amizany commune olona afahana manao fanadina isam-pokotany ihany. Ny faharoa anatin'izay dia misy ny tatitra mikasika an'izay fanadidina izay avy amin'ireo mpanao fanadina. Avy eo ireo teknisianina indray mandrafitra an'izany ho tetikasa ary ny faefatra dia araka ny hitantsika teo zao ny fivoriana izay niarahana natao teo dia ny fandrafetana araka ny laharam-pahamehana an'ireo tetikasa rehetra hita tany isam-pokotany. Ohatra amin'izany ny fanatsarana rano fisotro madio eto anivon'ny commune Behinjy, eto anivon'ny renivohitry ny commune zany ary ny fametrahana ireo bloc sanitaire anivon'ireo sekoly eto anivon'ny commune. Dingana farany anatin'izay rehetrarehetra izay zany famoahana ho boky ny drafitra communaly mikasika ny rano fisotro madio, ny fidiovana sy ny fanadiovana na ny PCDH. Misy tokoa ny olana aloha voalohany indrindra ho an'ny commune manerana nosy ny resantsika amin'ny famolavolana ny PCDH io. Io zany dia ilaina mpamatsy vola mba ahafahana miteraka an'io fa zava-dehibe loatra ny filavan'izy io. Olana farany resaka anao lehibe izy io dia ny tsy fananan'ny olona gabony ara-pahasalamana. Dia izay moa ny antony lehibe iray amin'izao fotoana izao iarahana miasa midio tontolo. Ny tolotra ao amin'ny dio tontolo dia mamokatra sy mivarotra lavapiringa ara-pahasalamana. Tsy maimbo mafy sy mateza nefa mora izay ihany koa mametraka izany any amin'ny mpanjifa. Filana miankina manaina ny fahazahoana rano madio. Hitantsika amin'izao fa efa maro mihaino izany ankehitriny. Fataro anefa fa nisy ny asa mafy, ezaka, fikirizana sy fiara-miasa matra ho tonga amin'izao tanjona izao. Ny ankamaroan'ny commune eto Madagasikara dia any ambanivohitra avokoa. Anisan'ny olana sedrain'ny mpandraikitra amin'ity tetikasa ity araka izany ny fahasarotan'ny fahafahana amin'izao ny tanàna isan-karazany noho ny faharatsian'ny lalana. Izao tsika dia hiresaka momba ny fanomanana sy fanatanterahana ny asa eto amin'ny commune ambanivohitra Kofa. Tahoary! Mahabe ny tanàna za tamin'ilay fiara-miasa amin'ny 11 médera dia voalohany ny fifanaovana sonia zegny ilay fanike mpiara-miasa. Rehefa vita zegny ilay fifanaovana sonia amin'ny fanikeny mpiara-miasa dia tsy nijanona tamin'izany ihany fa nidina taty fotony zegny nanao fanotanana amin'ny vokim-pahazo tombotsoa zegny amin'ilay fanatanterahana ilay asa. Niarahana tamin'ny ray aman-dreny an-tanàna na ny tangalamena zany. Ary mamaha olana koa anatin'izay amin'ilay hoe misy olana madinidinika amin'ilay toerana anaovana ilay foto-drafitra asa dia iarahana mamaha zay. Ary tsy vitan'izany ihany koa fa hatramin'izay ka hatramin'izao mbola io manara-maso ihany zahay amin'ny fanatanterahana ny asa hatramintsika miteny izao. Ny anjara asako dia manara-maso ny fanamboarana kabonela dosy ekosanina sy mitantam-bola ny agnatin'ny entreprise. Ny tombotsoa azo tamin'ny tetikasa dia voalohany indrindra dia nagnafanay tamin'ny traika fahazanananay. Faharoa magnaraka izany nagno fari-piainan'ny mpiasa tao anatiny sy ny entreprise. Ary fahatelo dia nahazo formation maromaro zay tao ny théorique dia tao ny pratique amin'ny fomba fanamboarana kabonela dosy. Dia nahazo fofanana koa zay tamin'ny fomba fitantanan'ny entreprise. Ary farany nahazo formation fanaovana vidanzy amin'ny kabonela dosy. Dia anjarany afokon'olo taritry vato, taritry alagnana, dia kakazo dia nagnampy zareo amin'ny entreprise nagnorin'ilay asa. Zay zay anjara afokon'olo tamin'ilay. Ary tegna nanana rispo be ny vahoaka satria tombotsoa ny vahoaka mivantan'ilay raha. Ny mazava-dehibe zay ndraikitranay zegny fatsapan'ny fanjakana sarobidy ilay zavatra namenjy io mila fitandrema. Karaha ohatra tsy mamandraindraikitra zegny ny fokon'olo fô tolorona foagna manjary tsisy antony zegny ataon'ny vahoaka tsisy dikany zegny ilay zavatra menjy. Ho fitehirizana ireo foto-drafitra sy ireo mba haritra dia mbola mitohy hatrany ny asa amin'ny fanatsarana ny fomba fitantanana sy fanaraha-maso akaiky ny zavatra rehetra efa vita. Raha ny fidiovana sy fanadiovana na soantsika resaka dia anisan'ny nataonay amin'izany ny fidinanay fotony fanaraha-maso an'ireo foto-drafitra izay natsangana toy ny bloc sanitaire, ny lavapiringa ara-pahasalamana. Asianay ihany koa ny fanentanana
fifaninanana tanàna madio a lavapiringa madio a amafisina ihany koa ny fivoapiesika mampanao a zay efa netanina hatrany ampitambohan'ny tetikasa mihitsy. Raha ny rano fisotro madio indray no asitsika resaka dia mba hampateza ny fotodrafitrasa goavana io a dia ny safidy manokana fomba fitantanana tsy miakiny zahay. Vao safidy tao anatin'izany ny entreprise velo. Anisan'ny asa indraiketany eto anivon'ny commune dia mandinika mitatitra izay ataon'ny entreprise velo isa-tery volana iarahanay mandinika miaraka amin'ny ministera zany a ny sampandraharaha teknika misahana ny rano fidiovana fanadiovana izay misolo tena ny commune ny komity ny mpanjifa eo ihany koa mitatana. Ya amin'ny mampitantana tsy miankina anay izay a dia ny asa fikojakojana ny fotodrafitrasa misy eto amin'ny commune Ampitatafika no anjara andraikitry ny entreprise velo satria moa io fotodrafitrasa io dia anisan'ny goavana indrindra satria ahitana eo amin'ny sinibenano 150 ary ihany koa ny pompy eo amin'ny 150 sy 500 miantoka ihany koa izay ny fampandehanana rano tsy tapaka mihitsy eo anivon'ireo mpanjifa. Andraikitra ipitantana izany ny maka ny sandan'ny rano eo anivon'ireo mpanjifa ary ihany koa mandoa n'ireo tamberimbidy izay atao isa-telo volana ho an'ny commune. Ho an'ny mpanjifa ihany kosa dia tsy maintsy iantohanay tanteraka ny fahadiovan'ny rano amin'ny fanaovana fitiliana ny kalitaon'ny rano indray mandeha isa-taona. Olana ara-bola ny sedrenay eto anivon'ny commune. Vahaolana hitanay aloha zany amin'izao fotoana izao dia fampiakarana ny tahan'ny fanjifana rano satria rehefa miakatra ny tahan'ny fanjifana rano dia miakatra ny sandan'ny rano ary miakatra arakarak'izay ihany koa ny tamberimbidy mankaty amin'ny commune. Ny anjara asanay mpanentany fotony dia mampafantatra ny olona ny tombontsoa amin'ny fampiasana rano fisotro madio. Dia manentana ny olona hampiasa sy hikajy izany. Manentana ny olona hampiasa kabiny ara-pahasalamana, hanasa tanana amin'ny rano sy savony. Dia miara-miasa ny commune fanaraha-maso amin'ireo vohitra ny entanina. Sarotra mandresy lahatra an'ilay olona hoe izay tsy manana volan'izao anaovana an'izao kanefa ampahafantarina azy hoe raha marary nareo dia mety ho sahirana ohatr'izao nefa vola 500 tokony azo fantsika mahavita amin'ny varavarana. Dia mihaino anao izy amin'ny fotoana io misy fotoana kansaina dia ho tonga ho azy ihany izy. Hitantsika teny Ampitatafika ny fomba fitantanana tsy miankina. Izao tsika dia hoany maheraty hijery ny fitantanana ifotony sy fanaran'zareo maso ireo fotodrafitrasa mikasika ny rano fidiovana sy fanadiovana. Dahoary. Nandritra ny fanatanterahany eteredy ny tetikasa dia nanangana sampandraharaha teknika momba ny rano fidiovana sy fanadiovana. Izay tantanany Andriamihaza Alfreda izay ben'ny rano tompon'andraikitra voalohany amin'ny fanaraha-maso ny fotodrafitrasa. Nisy zany ny olana dia mikasiky ny agnaram-bola zany satria zatry ny natry rano tamy loha rano zany ny olo tamy taloha kanefa rehefa nisy zany fagnazavany ben'ny rano fa mila fikozikozana zany dia resy lahatra ny olo dia niaram-bola. Inona avy ireo dingana tokony arahana mba hampateza ny fotodrafitrasa? Fagnetagna ny mafy ataon'ny ben'ny rano eny amin'ny fokon'olo ifotony. Ka rehefa vaetagna zany izy resy lahatry dia mazoto manao aram-bola. Dia misy ny arosaka aty amin'ny commune fampandehanana sampandraharaha teknika momba ny rano. Dia hako iny foana satao. Tazogny rehetrarehetra dia hampaharitra sampandraharaha teknika momba ny rano fidiovana sy fahadiovana agnatin'ny commune Mahery Raty. Anjara asanay amin'izany dia magnara-maso pompy izay misy 500 sy magnara-maso cabinet agnatin'ny tanàna 500 ao agnatin'ny commune Mahery Raty. Dia manampy komity amin'ny famolavolaniny etetim-bola isa-tao. Magnampy ny fahavitaniny mpahazo tombontsoa ny fahavitaniny aram-bola. Magnano fandaharana asa iaho dia indesiko mandala aty aminazy na katoavy na sakatoavy. Rehefa katoavy izy zany dia magnatanteraky gn'asa amin'agny aho. Rehefa vita gn'asa tanteraka agny dia magnanitatitra aty aminazy koa iaho. Amafilohan'ny komity-ndrano anao dia inona ny anjara asanao ary inona mahazava-dehibe an'izany? Tataka fotodrafitrasa ety fotony. Mamory mpampiasa rano miaraka amin'ny komity. Manara-maso komity miara-miasa amiko. Manao tatitra soratry momba ny fitantanana ny fotodrafitrasa ety anivon'ny commune mba hampatana sy ho simba azy ireo. Eto Madagasikara dia ny ministeran'ny rano, ny angofo sy ny solika ary ny ministeran'ny aditany sy ny fitsinjaram-pahefana no miandraikitra ny fametrahana ireo sampandraharaha misahana ny rano fidiovana sy fanadiovana. Anisany andraikitry ny ministeran'ny rano sy ny direction régionale ny rano ny manome tantsoroka ara-teknika sy ny tolotsaina ara-teknika ny collectivité
eo amin'ny fametrahana nireo sampandraharaha misahana ny sehatry ny rano sy fidiovana sy fanadiovana ny fotony. Ary eo anatin'izay fanatanterahana izay andraikitra izay ny fampafantarana ny tompona andraikitra nambaratongany ny fotony ny lalàna fototra mifehin'ny sehatry ny rano, ary ihany koa ny fanofanana azy ireo amin'ny lafiny gouvernance locale amin'ny sehatry ny rano sy fidiovana sy fanadiovana. Inona moa zany anjara asanareo amin'ny fitantanana ny tetikasa? Ny anjara andraikitro dia fanamorana. Amin'izany zay dia manome hevitra ny teknisianina eo amin'ny fandrafetana ny fisipifehezana momba ny rano fidiovana sy fahadiovana. Dia manaraka izany dia mijery ny maha-ara-dalàna na mifanaraka amin'ny lalàna manan-kery eto amin'ny tany sy ny fanjakana ireo fisipifehezana mikasika ny rano ireo. Miantoka ihany koa ny fangaraharan'ny fitantanana ireo vola rehetra momba ny rano fidiovana sy fanadiovana ho an'ny sampandraharaha teknika amin'ny alalan'ny cahier fanaraha-maso, ary farany dia manamafy ny fanentanana eny ifotony zahay. Le programme AREA, financé par l'Union européenne, se situe dans le secteur de l'eau et de l'assainissement. Le programme vise à augmenter l'accès à l'eau, système d'assainissement public et privé, et d'hygiène. La première plus-value, je dirais, c'est une plus-value en termes de santé publique, en améliorant l'accès à l'eau et à des systèmes d'assainissement et à l'hygiène. Deuxième plus-value est un appui à la maîtrise d'ouvrage de la commune, en dotant les communes avec des systèmes, mais aussi avec une capacité de gestion meilleure qu'avant. Milamina ny asa, faly ny vahoaka. Dia afa-pahasahiranana zay tamin'ny fotoaman-drano avy any lavitra any, satria mba efa tonga eto ambodi-rindrina ny rano. Faharoa manaraka an'izay koa, mbe efa misotro rano madio zahay, ary hatramin'ny fotoana sy nampiasana an'io rano madio io dia ohatrany mba miaina zany ny aretin-kibo. Tsy nisy toy ny aretin-koditra toy ny lagaly sy ny isan-karazany fa mba ohatrany mba bilangilangina sy finarinaritra delodelo ny rehetrarehetra hatramin'n'isian'io rano io. Ary indrindra tsy mba dia tapatapaka le rano fa raha misy aza fahatapahany noho ny fanamboarana zara teknika dia mampandray vatany zao dia afaka miomana. Eo amin'ny lafiny fidiovana sy fanadiovana indray dia tsy nahitana taim-paritaka zao ny manodidiny tanàna fa tena azo hipetrapetrahana akandrivotra akana vily atao iny na any ambodi-paisy rehetrarehetra any. Afako marinanay loatra rano zany tena mari akaiky benay rano. Dia mahafaka magnano raha misy fotoana zany la ohatra fa magnano mahazo rano selasela eo dia afaka magnano fotoana hafa koa ambadiky n'igny. Ny tena afa-po satria misotro rano madio ary tsy lavitra tany nangalana rano. Azoana fahasalamana ny rano madio. Ie, ampy koa ny fagnazavana namegna zahay dia magnaraka an'igny zahay. Ia, mitondra fahasalamana ho anay ny fitoanay rano ary fagnefanay cotisation mahafa-po anay koa. Tsy dia lafo loatra.